Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Mankasitraka anao atrandro mpiaino antsaina manaraka ny radio mandra.com sy TV mandra.com amin'izao fotoana izao. Azo ampiasaina anaovana fitsiriana ny aretimaso, ny finday avolentana, ny smartphone ankehitriny. Ny dokotera Mukai Shizuo manam-pahaizana momba ny maso no nampivoatra ny fampiasana ny finday ho amin'izany. Mandalo eto Madagasikara ny tenany ankehitriny. Ary mizara izay treketana izay amin'ireo mpitsapy maso sy ireo mpisehatra amin'ny fitsaboana maso eto an-toerana. Ireo toerana lavitra indrindra no tena azo tombony amin'ity fampiasana ny smartphone ity satria mifanahaka amin'ireo azo amin'ny fitaovana voatokana ny sarany maso nalaina tamin'ny smartphone araka izao hitaterany filohan'ny Lions at First Madagasikara izao ampenjanina olivie. Dia ny fatongavan'ny professeur Mukai eto amintsika mandalo bebe fotsiny izy izarany fiatrefany amin'ny fahaizany any maro fitalimoezy izay fitalimoezy azy. Natongavan'ny professeur Mukai teto a dia nony fiara-miasa amin'ny Lions Club ary anisan'izany voalohany indrindra natonga azy teto a dia ny fiarahany tamin'ny Lions Club ambonangy detsaro dia ny Lions at First Madagasikara izay misy ny club ambonimanga moa zany no natongavany professeur Mukai teto. Zarany traikefana izy a amin'ny fomba fanaovana azy azy amin'ny io mampiasa smartphone izy zany angalany sary amin'ny fond d'œil zay mbola tsisy nanao tokony tsisy atandefa vaovaovao misy zavatra zay dia tsy hoe zay ihany ve misy ny teknika vao nataony fa izy zany manatoza kokoa na amin'ny fitiavana amin'ny retina indrindrindrindra zany ary ny tsarika an'ny retina io a izay tsy de mbola misy nany spécialiste aloha tsika amin'ny champagne ataontsika fa izy zareo a de vonona ampianatra an'ny tokotseratsika mikasika ny retina io izay ny atao loatra zany androany izy a mandalo mivetivety any izy hoe fa mampinaniny zavatra kosa fa mbola vonona miveriny izy a manaraka sy ny mpiara-miasa aminy afaka mijery ny masonde olona tsara satria manao ny examen fond deux ans zany mila machine angezangeza amin'izao fotoana fa raha mampiasa smartphone izy a de tonga de manakodiny de alaazonena sara mbola mpiotsika zany izy rehefa veo zao efa napio izy tarepesana terenesa ty malainy le sary amin'ny anakiri de azo tsara izy fa tany amin'le fotoana radarana reny iny ataonylay ozy amin'izao fotoana zao zany dia iampy amin'ny fahaizana manao ny dokotera zany efa maro zany efa tenarana ataony doktera mafanio zany izy de bien zao ara tianareo zany a misy eo amitsika ao a mampiasa smartphone zany fatra mampiasa smartphone de misy sponsor ao ito a Orange Madagasikara zany de manao sponsor amin'ny zavatra io satria telefony smartphone mampiasaina de tsy mety misy misponsor zay zany fahaiza manao ny doktera zany mitsaboko mahaitso amitsika satria betsaka misy paramoroke ary raha hoe katarakta andresahako raha satria mi zany tena ataony Lions at First miaraky ny Lions Club aloha ny katarakta zany hoe dia ampy de ampy koa ny fahaizany dokotera atsika raha hoe mandidina zany katarakta zany misy efapolo ny dokotera eto amitsika mahay mandidy katarakta tsara ary manana akaikaiky momba ny zavatra io fa raha hoe andidikata andidy zany zany tsy ilaina dokotera avy any ivelany tsika efa ny dokotera atsika zany fa fampianarana ny ilainy dokotera eto amin'le zavatra vaovao tamin'izao io amin'ny teknika vaovao izay ampiasainy zareo any ivelany ampianarany dokotera atsika zay ny ilatsika fa nafahaizana ny dokotera atsika manana izy.